Iray amin'ireo teboka lehibe hodiniana mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana ny anteny mera-pirenena ny momba ny fananganana ny CNI na ny rafitra mahaleo tena isahana ny fifidianana. Ireto avy ary ireo izay andrafitra ny CNI ho an'ny birao maharitra raha ny volavolan-dalàna avy amin'ny ministeran'ny adi-tany. Ny voalohany dia ny mahaberesaka ny maro indrindra dia solotena iray avy amin'ny filoham-pirenena. Ny faharoa, ny solotena iray avy amin'ny anteny meran-doholona. Manaraka solotena iray avy amin'ny anteny mera-pirenena. Ny baraingy manaraka ihany koa dia ny solotena iray avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Manaraka solotena iray avy amin'ny fitsarana an-tampony. Solotena iray ihany koa ho an'ny olavitry ny mpisolovava. Dia eo ihany koa ny solotena ny olavitry ny mpanao gazety ary solotena roa ihany ny avy amin'ny firaisamon'ny pirenena. Zaray amin'ny 50% maneran-tany no autiste amin'izao fotoana izao. Raha ny eto Madagasikara manokana tsy mbola misy ny statistika mazava mahakasika izany. Ankoatra ny fahatarana ny mifetsika sy ny fanambarana hevitra, maro ny ahafantarana ny zaza autiste. Misy toetoetra maromaro izy fa anisany no hoe tsy fahaizan'ilay zaza miara-monina, ohatra hoe milalao irery foana izy, tsy afaka miteny izy, tsy mahay miteny izy, misy zavatra haitsika ataontsika hoe olona normal izay tsy hainy, fa eo ihany koa ireo hoe fiverimberenan'ny zavatra ataony, zany ohatra miteny zavatra ankiresy dia iny foana zavatra teny iny foana. Tsy aretina fa toetsaina ny autisme. Fiasan'ny fandrarana ny fonja roanjato no raisiny ary anaraka fiofanana eo anivon'ny École nationale de l'administration pénitentiaire na ny ENAP. Izara misampana samihafa izy ireo. Ny contrôleur dia andray roa amby telopolo, ny greffier andray valo amby telopolo, dia ny éducateur sy ny encadreur moa efapolo. Mandeha lakana voizina tanana zay amin'io ary zay no maelaelany adiny roa nandehanana keny dia adiny roa koa miverina. Ohatra zao ny tanana ny fitazomana gadra tamin'io 7 io fitazomana gadra lava efa tsy nisy gadra intsony tao ary le olona petraka teo ary tsy gardien loatra intsony, tsy nalaiko ny sary fa tsy avoakako eo, tsy gardien loatra intsony fa olona efa nipetrapetraka eny izy efa nanoroponenana eny amin'ny toerana io ary dia hojeretsika ndray sary manaraka zay mampiseho somary akaikikaiky kokoa an'izany trano fitazomana gadra zany rehefa midimidina any ity anosy lava ity. Ny tetateta ny tenako tamin'izany mba tena hoe anao PNU satria atao ineny mokiraro, atao ineny kapa, fa akay tena tsilo fotsiny amin'ny toerana io, tsilo baka kely tena maranitra be zay, tsisy fika mihitsy. Ninana ambolena tena maniry amin'iny faritsy iny mihitsy fa dia tsy maintsy akasoka ny tongotra rehefa mandeha ho anao moa zany zay tsy zatra, akasoka ny tongotra mba tsy hitsatoka amin'le tsilo akisatra zany. Tena baka kely ka, baka mihitsy le izy, tena le baka kely le maranitra be le misy nifinifiny telo efatra reny le izy. Hita nandritra ny fandalovany teo amin'ny scanner ireo sokatra ary nosokafana avy hatrany ny kesika. Nofeno'ny mpandefany entana akanjo sy tatin-jaza ny teny ambony ny kesika ary tany amin'ny farany ambany no nametrahany ny sokatra miisa 570 sy 700 ho an'ny kesika iray voalohany ary miisa 470 sy 700 kosa ho an'ny kesika iray faharoa. Teratany malagasy no nandefany entana raha ny soratra hita amin'ny kesika ary teratany maleziana kosa no andefasana ny sokatra. Karazana sokatra farany lafo vidy any Malaisie ireto saika naondrana ireto satria toy ny angonika avy any Soalala $2 ny iray ary ny radiata $10 ny iray. Mbola sarina nosy lava ihany fa somary midimiditra dia taiko koa tsika ny trano fitazomana an'ireo gadra ireo fa ety ivelany ity zao zay tsy fantatro hoe tranona inona ity ngamba mety trano an'ireo mpiasa ngamba ity satria aty ivelany fonja io fa rehefa jerena ny vavahady ohatra zao ny vavahady rehefa amin'le sary manaraka eo zany ny vavahady misy ny fidirana makao amin'le fonja mariko efa tsisy gadra intsony tamin'itony fotoana itony tamin'ny andalana tany ary dia hojeretsika ihany sary manaraka somary alevantsika aingaingana amin'izay le izy satria efa mandeha ihany ny fotoana ohatrohatry zao nefa ao anaty potika zany izy tamin'izany 20 zany efa taona maromaro tao alohany zay tsy nisy gadra intsony tany fatatsika angamba ny olona nitazomina tany anisan'izany izy ry namono vazaha namono amerikanina tany atsimo iny rehefa tadiditsika izy dia tenentsika eto manaraka eto dia jeretsika indray ny sary manaraka eo ny ty tranon'ny personnel ny birao zany ty ny birao zany ty satria misy hoe personnel dia misy hoe greffe ry ambonina anankiray ry efa potika zany faravarava tanteraka mihitsy. Tsy mpampiloro ny epino silamo sorona natao mitovy amin'ny natao ny mpaminany tany aloha ny evony omby natao hoy izy ireo.
ny cellule fitazonana anareo gadra ny couloir zany zao hitantsika zao fa dia ohatrohatry zao ny cellule hitazomana anareo gadra reo ao anatiny ao azoazotsika tsaina am'zany hoe ohatrohatry ny ahoana ny fahenjana ny fitazomana ny gadra ao satria misy gadra lava sasany afaka milomano manenjika milomano mihitsy anenjika nalalalava tam'izany fotoana zany hono mitsoka ka misy moa maty any anaty rano sasany misy sasany tafita ihany ohatrany mahita fika arakaraky ny fomba nahitana zany de diretsika ny sary manaraka eo ohatrohatry zao ny fanisana rehefa anisy andro ao anatin'ny fonja io reto de mbola tavela teo manoratra amin'ny charbon midatin'andro eo ary de tsipitsipihana ohatra ny Robinson Crusoe reny ny fanipihana azy ao anatin'ny cellule io sarina laiko io sakafo be otrikaina ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona sy ny reny mampinono ary ny bevoka sahany nitovy sekalinina eto anosy arivo aty amin'ny commune Antoby Est Atutasy ireto ketrehina ireto ny alakamisy 24 septambra teo voatabia atao confiture soja atao mofo sy akana ronono ary ny tsindrin-tsakafo fraise miaraka amin'ny akondro